eny ary dia ampifaliana reny no androsona eto anatin'ny tokantranontsika amin'ity fotoana anio eonatsika eto am'izao fahita lavitra izao a dia ny pasteur Safidy sy ny pasteur Zo faly miarabanao pasteur ia ivavaka atsika alohany anomboan'ny fotoana raha eo toy manokana ty fandaharany ty akasika ny fony tsirairay avy ary ampitoetra fiadanana fahasoavana ao anatiny ary notainao zao fandaharana zao hatramin'ny farany ny fandegenena ny bevoly dia didina ravaina tsy anakely tsy anapaifana amin'ny anaran'i Jesosy misaotra Jesosy eo amen mamerina ny arahaba amintsika tsirairay avy ao anatina tokantrano ny fiadanan'ny tompo ao aminao je ten'Andriamanitra atsika alohany idiratsika ao anatina fampianarana ao anatin'ny fotoana foy pasteur Zo ao amin'ny Jauna toko fasivy teny andiny voalohany Jauna toko fasivy teny andiny voalohany avakina amin'ny anaran'i Jesosy ny soramandry eny ambony ny nampaheratany Jesosy andra lehilahy teraka jamba ary raha nandalo Jesosy dia nahita lehilahy jamba hatry ny fony voateraka ary ny mpianany nanontany azy hoe raby eo iza moa no nanota io lehilahy io va sa ny ray aman-dreniny no dia teraka jamba izy Jesosy namaly hoe tsy io lehilahy io no nanota na ny ray aman-dreniny fa ny fanehoana ny asan'Andriamanitra eo aminy raha ten'Andriamanitra no jerena pasteur nandalo teo amin'ny toerana anankiray Jesosy dia nahita lehilahy jamba hatry fony voateraka zany hoe voateraka zany voateraka le zaza dia jamba voateraka le zaza dia ny ainao anatina fahajambana inona ny question mipetraka no mifahafantarany reto apôstôly reto mpianatra reto hoe tsy misy zavatra tonga ho azy zany nahatonga azy nametra-panontaniana tamin'i Jesosy izy va nanota samy ray aman-dreny ny ota tompoko miteraka problème eo amin'ny fiainan'olona ny ady zay le karazana ozony le ray aman-dreniny mety misy fiatraikany ihany no ny fahafantaran'ireo apôstôly fa misy fiatraikany amin'ny tokantrano ny fanibotsapy tany alohatany misy fiatraikany tao anatina fiainam-pitiavana ny zavatra nisy tany alohatany misy fiatraikany ao fidiram-bolana ny zavatra nisy tany alohatany fa izy ve no nanota samy ray aman-dreniny fa izy zany nanota misy olona ao anatina fahoriana pasteur Zo ao anatina tsy fisina mieritretra ary mivavaka ihany izy manompo an'Andriamanitra ihany izy fa manana eritretra hoe tsy tafavoaka ao anatin'le izy mikofoka ihany izy manao zay fitadiavana voly izy tsy mety mahita satria inona ny antony mbola mipetraka eo ambanin'izay ozony zay na io le zavatra natao na io ny zavatra natao ray aman-dreny indrindra fa mila anankiray vo manompo samy pasteur mieritretra izy hoe nariko ane le ody dia nidorako dia ohatran'izany fa za miteny aminao tsy tafavoaka ao anatin'io nisy fiatraikany amin'ny tokantranonao nisy fiatraikany amin'ny fidiram-bolanao nisy fiatraikany amin'ny fahasalamanao nisy olona ne pasteur marary mandeha any amin'ny dokotery jerena ny aretina tsy hita hoe ina le aretina atao ny radio atao ny analyse atao ny rehetrarehetra tsy mety hita hoe aiza le aretina avy aiza le aretina misy ozona ozy izy reto mpianatra reto raby eo iza moa nanota raha ray aman-dreny nanota mety mivaly amin'ny zanaka zany Andriamanitra mambaly leliko miray amin'ny zanaka Exodus 20 misy olona miainao anatina fahantrana noho ny zavatra natao ray aman-dreny tany aloha misy olona miainao anatin'ny fampitena noho ny zavatra nataonao misy olona naditra taloha fa nazaza azy ohatra hoe tsy mety miteraka ohatran'izany tsy mananjanaka mikorotana izy ao mivady noho nina noho le zavatra tany aloha inona zay le karazana antsoina hoe ozona mety zavatra tamy ray aman-dreny io ray aman-dreny io nangatakanao tany amin'ny mpanompo sampy dia bevokanao dia niteraka ianao dia korotano ny tokantranonao ataony marary lavy ianao miala sitrany ianao miditra amin'ny zaza miala amin'ny zaza dia miditra aminao dia ohatran'izany ny ainana ao an-trano ohatran'ny farmasie kely io izy tsika zay ohatran'ny farmasie vao miditra amin'ny trano ianao tonga dia fofona fanafody mihinana fanafody mandra-pahafatany natongavan'i Jesosy fa tsy tsy zany misy fotoam-bavaka itsy amin'ny kapana amin'ny sabotso avy zao manomboka amin'ny 6 ora maraina vavaka sy fadikanina lehibe io andravana ny asan'ny tevoly anapahana ozony
andresena fanana fahafatesana no anao manofo ratsy manofo miresaka amin'ny maty misy manambady anao aminao amin'ny alina dia misy fiantraikany amin'ny tokantranonao dia anafaka anao Jesosy etsy amin'ny kapranao pasteur Zo hoetiko anampianan'izay fanazavanao zay pasteur Safidy dia ny ota rehetrarehetra misy valiny avokoa ary na tsy nataonao aza fa mety nataony ray aman-dreninao dia isy fiantraikany aty aminao ary be tabe noho izay anton'izay no kristianina namezaka mitady famonjena ihany pasteur androany dia te resaka manokana amin'olona mpivavaka fa mbola mianao anatin'ny oziny satria misy lakile tokony hofantaritsika milaza fa efa mpivavaka ifandraisanao an Jesosy ny maha-kristianina anao tsy mahatapaka an'le ozina pasteur ity lehilahy ty ane mety efa mpivavaka satria ny fariseo mpivavaka ny israelianina mpivavaka tamin'izany ary rehetrarehetra mpivavaka avokoa fa ny sozina tsy tapaka tao aminy tao le izy raha lasy ranabavy tsy hoe rehefa mivavaka ianao dia tapaka ny ozina ary zay no mahatonga ny olona mivavaka anatin'ny 3 taona 9 volana 6 volana ny afarany manome tsiny an'le fiangonana hoe tsisy herin'Andriamanitra mihitsy ty fiangonana ty misy Andriamanitra miasa ihany ve ato fa maninona mivavaka nefa mbola ohatr'izao foana ny fiainako ozina le izy pasteur ozina mila tapahana ozina mila potehana na dia nivavaka aza ty lehilahy jamby ity dia tsy natsapa fanasitranana mihitsy izy raha tsy Jesosy ny niditra dia nanapaka an'le ozina tamin'ny fiainana ohatr'izany koa ny fiainantsika io ao anatin'ny aretina ozina arabola zay rehetrarehetra atao bloqué daholo manao fripy ianao bloqué manao mivarotra katakata ianao bloqué manao an'izao rehetrarehetra zao anao bloqué hitanao hoe zavatra tokony ho tafavoaka fa dia bloqué tsotro zao miteny aminao ara lasy ranabavy ozina manapotika ny fiainanao ozina manimba ny fiainanao mety hoe manambola ianao manakarena ianao manana ny maizy anao fa tsy anananao ny fahefana mahazo fahasalamana anananao ny fahefana mividy fanafody na 10 millions 15 millions fa ny fahasalamana tsy anananao ozina io ozina mila tapahana ozina mila hery amotehana an'io tsika moa pasteur dia miteny foana matetika hoe ilainao ny hery fa misy karazana hery anakiroa mifanandrina eto ambony tany dia ny herin'ny satana sy ny herin'Andriamanitra ary io herin'ny satana io no miezaka miazona n'le ozina ao anatinao ny ozina pasteur dia tahaka ny tady ara-panahy anankiray mamatotra amin'ny fiainan'olona ary io tady io tsy mivaha mihitsy tsy rava mihitsy ary tsy afaka vahana amin'ny herin'ny tena sy ny fahaizana sy ny fahalalana fa amin'ny alalan'ny herin'Andriamanitra ihany manasanao ara lasy ranabavy eritserety tsara ny fiainanao dinio hoe inona miatra aminao zao fa maninona ianao no potika foana fa maninona ianao mba manambola fa tsy matsangan-javatra fa maninona ianao mba manana projet anao trano fa tsy mety tanteraka fa isananangana fototra ianao dia manofy amin'ny alina hoe misy tanalahy eo amin'ny fototra le atsangako isa mba ho misy fahasalamana misy olona pasteur manofy hoe saikasitrana hono izy fa nisy biby lava niditra tany amin'ny tany raisina amin'ny alalanofy dia lasa tanteraka amin'ny fiainana ka ny tiana ho tenenina pasteur dia hoe manafaka Jesosy fa tonga avy eny amin'ny kapy raha misabotso avy zao amin'ny 7 ora pasteur Safidy marina zay tena zay pasteur nisy olona anankiray nanofy efa miteneniko teto izy ty tao anatin'ny nofy izy manofy biby lava mihitra amin'ny vavany famosaviana zany pasteur tena famosaviana zany manofy izy dia manofy misy biby lava mihitra manomboka 3e jour après niny ny ambotsiny ny kilo fanana famosaviana zany manakorotana fiainany olona ka hoy izay zany ny antony fanontaniana io iza manota ianao vasa ray aman-dreninao misy fanapahana ozina etsy amin'ny misy fandavana ny herin'ny fahafatesana etsy amin'ny kapana anelanela ny parakazo vangaindrano sy FJKM Mataniketsa misy lalapotaka lalana mahitsy mitsofoka amin'iny ianao dia misy trano ria misy vavady azafady vavady menamena vo mahita ny vavady ianao dia miditra ao dia droite andalana adroite foana misy accueil afaka marainao eo ka hoy izay manasanao zay ho tonga misy vavaka sy fadikana lehibe ny amin'ny herin'ny satana tsy raisinao hatramin'izay fa manakorotana anareo mivady io devoly manakorotana anareo zanakao ho devoly misy fanama matitra anareo mianakavy aretina tsy mety sitrana io ohatrohatran'izay ny zanatra misy pasteur fa anaraka fijorona vavolombela kely tsika orinan'ity
teny tia de miveninetsika orinan'izao arao firy minute diry